tsotra fa ny akofa sy ny mololo hodorany amin'ny afo tsy mety maty. Eny an-tanany fitororoana ary izy aradio tsara ny ao am-pamolony ka hanangona ny variny ho any an-tsokotra fa ny akofa sy ny mololo hodorany amin'ny afo tsy mety maty. Hitantsika eto amin'ity perikopaity liavana ny fitantarana indrindra ny toriteny nataony jaona mpanao batisa tany amin'ny efitry jodia, ary nanamarika ny soratra masina fa nisy fikajon'olona maro samihafa ny azakazaka nandeha nanantona ny jaona mpanao batisa mba hiaino ny tenin'andriamanitra izay notoriny. Ary isan'ny ivon'ny toriteny nataony jaona mpanao batisa tamin'izany fotoana izany ny fanambarana fa ho avy i Jesosy Kristy. Ka amin'izay fiavian' Jesosy Kristy izay dia nanamarika ny mpitoriteny ka nanambara hoe eny an-tanany ny fikororoany ary izy hanadio tsara ny eny am-pamolony ka hanangona ny variny ho any an-tsokotra fa ny akofa sy ny mololo kosa hodorana any amin'ny afo tsy mety maty. Zanakevitra anakiroa liavana momba tiako hifampizarana miainga avy amin'izany Matio toko fahatelo andiny faharoa ambin'ny folo izany, ka velabelantsika eo amin'ny tapany voalohany fa rehefa ho avy Jesosy Kristy a dia ho avy hitondra fanavaly izy. Ary fakafakaintsika eo amin'ny tapany faharoa fa rehefa ho avy Jesosy Kristy a dia ho avy ametraka ny olona izay navany eo amin'ny toerana sahaza azy avy izy. Inona ary natsika hifampizarana miainga avy amin'izany zanakevitra voasosona izany? Ho avy Jesosy Kristy, ho avy hitondra fanavahana. Mazava tsara ny toriteny nambarany jaona mpanao batisa: eny an-tanany ny fikororoana ary izy anadio tsara ny eo am-pamolony. Teo amin'ny fomba jiosy ry havana rehefa tonga ny fararano ampiakarina eo ambonin'ny famolona ny vary rehetra dia mandeha ny biby fioko manitsakitsaka azy aloha mba hiraraka izany ny voambary, ary rehefa vita ny fanitsakitsahan'ny ombona ny biby fioko izany vokatra miakatra izany, izay vo alaina ny fosy ary iny le fikororoana lazainy eto, dia ahirika izany ny mololo a fa ny voambary sy ny akofa tafa-izany, izay vola ikororoana araka ny fomba fanaontsika malagasy. Dia hoy jaona mpanao batisa: eny an-tanan'i Jesosy ny fikororoana amin'ny vanim-potoana ahatongavana. Izany hoe Jesosy mihitsy nitahaka ny hoe mandray andraikitra sy miasa ka manao ny fanadiovana ny vokatra izay miakatra, ka ny hevitry ny hoe manadio dia hoe manavaka tsara ny vary an-daniny ary ny mololo sy ny akofa kosa hoery ankilany. Avahana ny tsara, avahana ny ratsy, fanadiovana tsy mety diso izany nataon'i Jesosy Kristy izany, fa fanadiovana na fanavahana tena maro. Any amin'ny testamenta taloha liavana ary mitohy hatany amin'ny testamenta vaovao ny fitoam-pijinjana ny vokatra na ny vanim-potoan'ny fararano dia ho ary ny baiboly manontolo ho tahaka ny fitoam-pitsarana amin'ny andro farany rehefa tonga Jesosy Kristy, satria amin'izay fotoana izay no hanavahana sy hanasarahana ny voatsara sy ny voaratsy hoy ny tenin'Andriamanitra. Ny fotoana ahatongavan'i Jesosy izany dia tena fitoam-pitsarana marina, ary miankina amin'i Jesosy Kristy tanteraka la niazona ny fikororoana ny fanavahana izay ataony. Miankina amin'i Jesosy Kristy feno sy tanteraka ny famoahana ny didim-pitsarana, didy mivoaka izay tsy ahitana marimarika iraisana ka mbola hifangaroany ny ololo sy ny vary na hifangaroany ny akofa sy ny vary, fa didim-pitsarana tsy misy kolokolo, marina mazava. Na ianao voatsara
na ianao voraty, na ianao vary, na ianao tsiparifary, na ianao mpanompo matoky, na ianao mpanompo tsy matoky, na ianao eo ampavy, na ianao ankavana. Zany zany kisarisary teny ampianarin'ny soratra masina ny am'izany vanim-potoana tongava Jesoa mitondra fanavana izany. Fa lay fanoharana nataon'ny Tompo ao Matio toko fahatelo ambin'ny folo na dia ho raisintsika nanao fanoharana Jesosy. Zao tontolo zao Jesosy dia noharina tahaka ny tanimboly, dia tonga ny mpanompo tsara mitondra voatsara namafy teo amin'izany tanimboly zany. Fa tahorina kely ozy Jesosy dia tonga koa ilay ratsy namafy voratsy teo amin'izany tanimboly zany, dia niarana nily izy oloa. Zany hoe nifangaro tao zany ny tsara sy ny ratsy. Dia nisy tsy nahazaka ka niteny tamin'i Jesosy hoe maninona raha tonga dia ombotana avokoa ny adratsy fa manimba ny vary tsara zay maniry. Dia zao ny vary teny nambaran'ny Tompo araka ny fanoharana nataony ny Matio toko fahatelo ambin'ny folo ny andiny fahatelopolo: aoka ihany iara-maniry izy voaroa ambara-piavo ny fararano, ary amin'ny fararano dia ho lazaiko amin'ny mpijinja hoe angony amin'ny tsiparifary, ka ataovy amboarany mba hodoraka, fa ny vary dia ho taomina ho any Jesosy. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, hoy ny hoahevitsika ny vonoana iona amin'ny Tompo tena ho avy Jesosy Kristy, ary tsy maintsy ho avy izy. Zay ny filoantsika fiaviana zay amsoinako hoe amy farany farando vanim-potoana zay tsy azo amsirana, tsy azo idifiny, fa tsy maintsy isy eo eo anaken'Andriamanitra mba hiatrika ny fanavahana, ny fanadiovana, na ny fitsarana, ny manana erarehetra. Roa ihany ny azo anasokajina ny olombelona rehetra hoy ny Tompo, mandritra izany fotoana miavaka izany: na ianao tsara noharina tahaka ny vary, na ianao ratsy hoharina tahaka ny akofa hoy Jesosy. Ny valina andehanantsika kehitriny zany raha mandinika ny hoahevitra hoe ny vonoana ioana amin'ny Tompo no vanim-potoanany fiomanana, noho izany dia antsoy ny tenin'Andriamanitra isika iaina ao anatin'ny fiambenana ho tena vonona tokoa ioana amin'ny Tompo amin'ny alalan'ny safidy tsara safidintsika dia ny ankehitriny mamoa ny vomeriky ny fibebahana mba handovana ny fiainana mandraka izay. Fa ny lafi ny zavatra faharoa, rehefa tonga koa Jesosy Kristy, tsy hoe manavaka fotsiny izy fa ametraka eo amin'ny toerana sahaza ny tsirairay avy araka ny fanavara zay nataony. Mbola notoizany Jaona mpanao batisa mantsy ny fitantarana na nytoroteny zay nataony, fa Jaona nanomezany azy hoe hanangona ny variny ho any an-tsopotra izy, fa ny akofa sy mololo hodorany amin'ny afo tsy mety maty. Amin'ny vanim-potoana tongavan'i Jesosy Kristy zany dia mazava tsara ny toerana isy ireo olona tsirairay avy avy navahana, avy notsaraina, ary roa ihany ny lalaky zorany, roa ihany ny toerana misy azy: ny vary mankany an-tsopotra, sopotra zay natao hitehirizana zavatra tsara ny voasoa, angonina ny vary hoentina ny an-tsopotra, entina milaza ny fanangonana ny fiangonana ety an-tany ireo mpino manerana an'izao tontolo izao, raisina hiditra sy toetra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Izany hoe fahatanterana ilay teny fampahereta nambara Jesosy miteny hoe aza malahelo ny fonareo fa andeha hamboatra fitoerana ho anareo a ao avy ndraika andray anareo ka izay isy a no isy anareo koa. Ny sopotra ny toerana homany Jesosy Tompo anangona ny vahoakan'Andriamanitra ho avy amin'izany fiainana mandrakizay zany, sopotra zay tsy natao hitehirizana voambary tokana ohatra ny avava ihany mato mba manana sopotra ngezabe anao nareo zany volapotrina ihany ataonao dia mety gaga ny fiarahamonina misy fahavoazana angano ty olona ity. Ary matoa zany miteny Jesosy hoe sopotra lehibe angonona misy zavatra maro ho angonona tia ny hiditra ao anatin'izany fiainana mandrakizay zany, dia midiky zany fa ny fiainana andehanany an-danitra dia tsy natokana sy homanina ho an'ny olo-tokana ny olona samy makao azy ny tifitsy tokotokoana,
fahimbona ny mpino rehetra matoky sy maro eo anatrehandray manaiky ondry andihana anankiray ao anatin'ny vala anankiray ary ray ihany mpiamby azy dia jesosy kristy. Zay zany ny toerana alehan'ny olona navahana voalohany. Fa ny faharoa koa nefa jesosy a amin'ny alalan'ny jaona mpanao batisy ny akofa sy nololo ho dorany entina milaza ireo olon-dratsy tsy mety mino tsy mety mandray ny famonjena vitan'i jesosy tompony azy fijaliana fa mikikitra ny fahotany an-trano hankaiaran'ny fanamenoan'andriamanitra sy ny fahatezenan'andriamanitra ka tonga miaina ny fijaliana sy ny fahaverezana mandrak'izay afa tsy mety maty tokoa ny fanoharana nomeniny tenin'andriamanitra. Ny fotoana ahatongavan'i jesosy eny amin'ny raha ho an'ny lanitra zany a dia fotoana andraisan'ny olona rehetra ny didim-pitsarana na ny vokatry ny fitsarana azy. Tsy fotoana ny safidy intsony io fa fotoana andraisan'ny tsirairay ny valy ny safidiny. Ny vanim-potoana tongavan'ny tompo tsy fotoana ny safidy intsony fa vanim-potoana andraisan'ny tsirairay ny vokatry ny safidiny. Vary anao mankany an-tsokatra, mololo sy akofo ianao mankany amin'ny fahaverezana na ny any hafa tsy mety maty ary toerana tsy hoe lalovana zany fa toerana iainana mandrak'izay hoipelikopatsika. Ity tenin'andriamanitra akatsika toroteny ity zany miavana dia to mampatsiaro lay fanoharana nataon'i jesosy amin'ny fiaviany ny amin'ny mpanompo tsara sy ratsy voarakitra eo amin'ny Matio toko fadimy amby roapolo. Toy izao matsy ny fomba nilazany jesosy azy eo amin'ny andiny fahefatra ny telopolo ary amin'izany ny mpanjaka dia ilaza amin'izay eo ankaviany hoe avianareo izay notahiny raiky mandovany fanjakana izay voavoatra ho anareo. Andiny fa raika mefakolo ary dia ilaza indray izy amin'izay eo ankaviany kosa hoe miala amiko anareo izay voahozina ho any amin'ny hafo maritra mandrak'izay izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjelina. Riavana malala rehetra amin'ny tompo, mivonoana iona amin'ny tompo. Amin'ny vanim-potoana tongavan'i jesosy kristy dia metraka ny olona eo amin'ny toerana sahaza azy avy izy. Tsy izaho, tsy ianao, tsy isika no misafidy ny toerana tiantsika aleha fa ny mpitsara no mamaritra an'izany ary mandefa antsika amin'izany toerana izany. Ny mahafaly nefa dia izao riavana ho an'ny mpino, ho an'ny vahoakan'andriamanitra izay noharo ny tahaka ny vary dia efa fantany mialohan'ny sahady ny didim-pitsarana ivoaka rahatra izay ny didim-pitsarana ho amin'ny ho avy dia ny hoe mankany an-tsopotra izy any amin'ny fiainana mandrakizay miaraka amin'i jesosy kristy ilay namonjy sy nanavitra azy. Ka ny fahatongavan'i jesosy kristy amin'izay fotoana izay dia tsy fotoana mampiorooro na mampitaitaina miteraka tahotra mandrakariva fa toera mpamonjely vanim-potoana anavotan'i jesosy kristy amonjely ny fiangonana ety an-tany miditra amin'ny atao hoe paradisa. Arabaky teny ny paradisa dia tany mbolo voafety ka tsy nirehetra akory dia igorobaka hiditra ao fa natokana ho an'ny olombavonjy dia ireo noharina tahaka ny vary zany omeny zany toerana homaniny tompo zany. Kometezy isika riavana mba ho tena mahatoky hatramin'ny farany eo anatrehan'Andriamanitra amafiso ny fiombonana ao amin'i jesosy kristy tompo. Fa rehefa miombona amin'i jesosy antsika tonga teny ra ihany rehefa mitsangana ny lohany mitsangana koa ny vatany makany ny fiainana mandrak'izay ny lohany manaraka any koa ny vatany satria mendrika sy sahaza ho an'izay makato ny sitrapony zany. Teny fanevantsika amin'ny fadimampolo amin'izato taona dia manao hoe ary aoka ny tany rehetra hoentiky ny voninahiny amenina dia amenina. Ny hoe voninahitra nefa narabaky teny dia lanja ny dikany vesatra koa lourdeur. Ka ho an'ny olona manome voninahitra an'Andriamanitra dia manome lanja an'Andriamanitra ary rehefa manome lanja an'Andriamanitra ianao dia omen'Andriamanitra lanja ka ny voninahitra tsy didiavana fa omena araka ny teny tompo hoe zay mahay manome voninahitra no omety voninahitra. Natoky tamin'ny fahafatesany ianao omenanao hoe saty voninahitra fiainana
izany hoe mandova ny fiainana mandrakizay anao satria fety fiombonana tampo tanteraka. Ka raha ao anatin'izao fa dimampolo amin'izato taona izao isika hoe enti voninahitr'andriamanitra ny tany rehetra, dia isika tsy ho diso anjara amin'izany olona nankanazany izany, mba tonga antsika ho tenena ny tompoko hoe mpanompo matoky ianao, natompo tamin'nytely ianao a, ho tendreko mpanapaka be midira ny fifadin'ny tomponao. Lava loatra ny tompo teto fa ndao fihezina amin'izay. Izao no anontianantsika azy ary nahary ary ny jaona mpanao batisa tamin'ny tompoteny izay nambarany fa ho avy Jesosy Kristy, ary raha ho avy izy anao ny fanavahana, ary raha ho avy izy dia ametraka eo amin'ny toerana sahaza azy avy ny olona tsirairay avy nandraizany fanavahana izany. Tena ilaintsika izany miomana, zava-dehibe ho antsika miambina, fa ho hitokoa ny teny soratra masina fampizarana amintsika hoe eny an-tana ny fikororoana, ary izy anangona sy ary izy hanadio tsara ny eo am-pamolona, ka nangona ny variny ho any an-tsokotra fa ny akofa sy milona ho dorana ho any amin'ny afo sy mety maty. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra avo antsika kosa ny fankatoavana azy. Amen.